miaraba atsika rehetra indray a tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao ato anatin'ity fandaratsika ity a faly tafaraka aminareo rehetra akasitrahana hatrany a ny fiarahanao tsy tapaka aminay a ao anatin'izao fandarana izao ary manao kokoa an'ireo rehetra zay nangataka zay satria be da be nareo ataovy kokoa zay ty ataovy kokoa atevy kokoa rono iza daholo misy manonona anarana mihitsy ny sasany no re izy rehetrarehetra e fa de tsy hoarako hoe hotonona tsirairay a fa ny tena mangataka kokoa mafy be tamin'ny fandalovana tany de nareo any Fianaratsoa izay manaraka mihitsy a amin'izao fotoan'izao ezahantsika ny aprindra ny fanarahanareo any Fianaratsoa ny fandarana ifanitsy amin'ilay andro aty an-tanindroy satria ohatra ny tarandray andro nareo dia ezahantsika zay a araky ny amin'ny lafiny teknika satria tsy ampy le fotoana nanaovana an'izay tany Fianaratsoa ny fampiresana tamin'ilay teknisianina dia ho ahitsitsika zay a fa ho ataontsika hoe raha androany fandarana mandeha dia maheno androany fa tolakandro zany a nareo any Fianaratsoa dia ny apitsiny vao manao rediffusion fa le tarandray andro zany lasa taraiky an'ilay ataontsika hoe fizotran'le raha-pirenena nareo raha ohatra ka tarandray andro foana io zany dia zay no tonga antsika anao an'izay hoe ho fampiresantsika amin'ny teknisianina le izy a mba hifanitsy lay andro amin'ny fahazahoanareo any Fianaratsoa n'ilay fandarana zany a fa tara tapakandro fotsiny ohatra ny any amin'ny faritra rehetra zany a ny any Fianaratsoa ifampiarahaba-kiritsika mialohan'ny iresahako a ny loahevitra zay hoentiko aminareo eto a amin'izao maraina zao a iresaka ny teny miara-pirenena iresaka ihany koa ny makasika n'ilay tampitsatro inona moa zany iny tsy tena voafaritra mazava e fa raha nisy ny zavatra natapatsinay anahy de iny fanaovandralahany iny tao Facebook maly tantaraiko anareo zay rehefa avy eo fa tena mea maly zay a tena lanaka mihitsy a nahita an'ilay sary a nataony zalahy tao amin'ny Facebook ary tena mbola vao matsara izy a de mbola te ime foana fa mpiarabakiro atsika dia aorianany tiry ty tsika miditra vetrany amin'ny atsipirian'izay fandarana zay. Hey man, iranizandra les Ben, c'est Joseph Leviwen. Come and sing again, yes me like zing. Ah yeah, 3, 2, 1, let's go. Azamba otrine like mifampitaingina kalamanjana. Le kizo milalo vovoka, le biby tsy manovokovoka sandray menatra. Oh la la, menatra, sandray menatra. Tentaina ro menasa. Katara be sady Jean-Talu manitra an'izany fako tsy fako ny atsipin'io mamenatra an'izany sandray menatra oh la la menatra sandray ny tezitra tentena ry menasa iala zipikelatra ny poto be je m'en fous nefa kibo be iondriky jery fripe chaussure coupe daholo fourniture sandray menatra oh la la menatra tentena ry menasa finday maiky mampavandy anaty bus vandy tsy vandy lazaina fefeny abesarety kay vo hitsoboka sisety ifety abesarety azao sandray menatra eo le miala sisety sandray menatra tentena ro menasa tsy malala menatra io io tsy malala menatra io io tsy malala menatra io iza io tsy malala menatra io menatra io epa sandray menatra sandray menatra sandray menatra tentena ro menasa promo anaty bus pariparitako otriny virus masika aleka vavavao aller retour sandray menatra oh la la menatra sandray menatra tentena ro menasa dada sineny mandoa écolage miezaka mafy ampianarana anazy izy tsy mianatra fa manalazy ratsy ny note evita ho azy hiditra foana le ty sandray menatra oh la la menatra 0/20 tena ro menasa olela nzesta fa telefônina gam tatasika mafy tsy aky zany lazaina faserana firy miliaraka fonina matiny any am'le dala allo sandray menatra oh la la menatra zany tentena ro menasa tatan'olona mianjaika tsara mamilahata marainy sakay zany tatatra miandro
son étoile tonga ny atrano tsy manao devoir zandray menatra zandray menatra oh lala menatra tena ro menasa tsy malala menatra io io tsy malala menatra io io tsy malala menatra io iza io tsy malala menatra io menatra io epa zandray menatra zandray menatra zandray menatra tena ro menasa io epa io epa io epa zandray menatra rehefa ririnina ny andro de voansery ratsana telo vo mahisindelo ny composé nefa loharana ihany lefa diovana iza hoaiza am'zany zandray menatra zandray menatra tentena ro menasa toana mafy rakoto fiompy mijaly daholo mibiby fiompy tapitra maty voatety avokoa ny ombony kana isakiso zandray menatra zandray menatra tentena ro menasa epa zandray menatra zandray menatra zandray menatra tentena ro menasa zandray menatra mila maila fa sao de mamenatra ye araka zany dia resaka fitokanana ny rova resaka le tapitsatroka ino ny tena hoe mitazona ny sainy maro zany a am'izao fotoana izao ny antokotiko Madagasikara dia nitafa tampampalala vaovao maly nanome ny fahitany an'ilay fitokanana an'ilay rova sy le zavatra atao ao zany dia aleo arahantsika kely aloha zay hevitry ny tiako Madagasikara zay avy amin'ny alalan'ny secrétaire général ny antokotiko Madagasikara zay namaky an'le fanambarana sy ny fanazavana nentin'ny solomamboaka Madagasikara Anitra Razafimanatsoa. Ny antokotiko Madagasikara dia mahatsapa fa voaososy ny sotoaviny sy ny asina mahamalagasy tamin'ny fametrahana ny Colisée ao anatin'ny Rova Manjakamiadana. Ny Rova Manjakamiadana dia vakoka hitarafan'ny malagasy zao tontolo zao fa manana ny tantarany Madagasikara ka tsy azo ovanina na zimbazimbana na ny endrika na ny singa na ireo toetoetra rehetra ara-tantara ny toerana ny orenany sy ny fitodiny ary ny tsanganany izay manamarika sy manam-pirofo no mahatokana hamatany azy. Ny Rova Manjakamiadana dia efa niorina teo amin'ny toerana io hatramin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo izay vavolombelon'ny fisian'ny fanjakana mahaleo tena teto Madagasikara mialoha ny fanjanahan-tany, izany hoe reharehan'ny malagasy ny fananana ny Rova Manjakamiadana. Noho izany, ny antokotiko Madagasikara dia mitsipaka marindrano ny fananganana ny Colisée ao anatin'ny Rova Manjakamiadana sy ny fikasan'ny fitondram-panjakana hitokana izany, izay fihetsika feno ambiletra ampizarazara ny firaisan-kina sy ny fihavanana malagasy ary animba ny fiandrianam-pirenena. Tianay ny manamarika manoloana ireo tsy fanarahan-dalàna maro samihafa tamin'ny nananganana io Colisée io fa efa nametraka fitoriana teo anivon'ny mediatura sy ny fitsarana mahefa ny antokotiko Madagasikara, saingy indrisy fa mbola tsy nisy ny valy zany hatramin'izao. Antananarivo fa 5 Novambra 2024. Li zany ao anatin'ny rova mihitsy raha natany amin'ny toeran-kafa nanaovana ny Colisée dia tsy nisy olana taminay raha ohatra ka nanaja le sotoavina sy ny asan'izany malagasy zany. Ny hoe mifandravana sy ny zavatra tokony atao amin'ny Colisée io marobe ny fangatahana izay nataon'ireo olona marobe isan-karazany na fikambanana na taranaka andrina na ny olona izay mahafantatra fa zava-dehibe zany Rovan'ny Manjakamiadana zany any Madagasikara manontolo dia miombon-kevitra amin'izay. Ao indray ny fandraisanareo an'ilay hoe be dia be ny resaka sy ny fanataony mpitondra hatreto mba le hoe fitokanana izay atao ao rapitso nefa ohatrany tsy nanonona le Colisée mihitsy zareo fa le ao anaty rova ihany le lapan'ny Manjakamiadana ihany no tenenina nefa ne misy fotodrafitrasa vaovao ihany koa ny Colisée eo apety eo. Raha tadiditsika tsara fa ny fanamboarana ny Rova Manjakamiadana iny tamin'ny fotoana ny Flora Valomanana dia efa nanomboka ary efa nisy zavatra marobe vita tao.
raha ny trano besakana sy ny fanamboarana hafa ny tena maharovandrova sy mamerina anazy amin'ny endriny tamin'izany fotoana zany sy fanatsarana dia anisany nanoana io zay fa ny fanaovana zavatra ankoatran'izay kosa indrindrandrindra fanaovana ny Colisée tsy mifanaraka amin'izany soatoavina sy ny asan'ny rova zany. Zay no kolianinay fa tsy miresaka an'izay zavatra hafa zay efa natao. Zay ny makasika an'iny fa zaho alina tena tena hoe tena kalisiko efa somary arivariva za efa vory teny amin'ny antenimieram-pirenena teny amin'ny CCI teny Ivato niody zany vao mahita an'le izy zany jerijery Facebook eo asanao Facebook misy apopovony teo zany fa efa ariva iny vao nijery de mahita an'le izy le zavatra hitako sary le sary miteny be le sary tonga de miteny ary tonga de azonao tian'le sary tenenina sary ny mpanjaka Ranavalina fahatelo sy lay tsy hay mitsy hoa le lazana anazy satria le izy tsyna tsy satroka fa le ao am'le tao ambony tao zay le tapo-satroka le ao ambony tapony eo iny zany apetraky zareo amin'ny le manao le Photoshop zany tena hoe miketrika be apetrany eo amin'ny lohany Ranavalina le izy de somary mitongirana zany tena réel mihitsy somary mitongirana le izy satria manina malalaka zany le izy fa entiny tenena tsy satroka io fa raha zay na hoe satro-boninahitra nefa le izy tsy satroka de miresaka tsara zany le izy azonao mihitsy tenena hoe tsy satroka ny zavatra fa tonga de migorodana ngeza be de tafiditra ao anatin'le izy ny lohan'ny mpanjaka vavy raha ohatra ka io le lazainareo fa satroka fa jeren'le izy tonga de azoko be le fanazavana zany tena hoe sary miteny na tsy misy soratra reo manazava hoe zao ny sary ty tenena tonga de azonao avy hatrany latsaka mihitsy tena ela be avo tena hoe niverina normal tsara hoe zay avo tsy me fa tena me kakakaka mihitsy aloha nahita le izy mafy ty tarina ty Photoshop ty fa entina ilazana amitsika hoe zay le réalité zay hoe io zavatra io tsy satro-boninahitra zany zay le fanaovana le fandosoana an'le izy mihitsy zany tena le tsy haiko hoe iza ny nanana an'izay finiavana andiso an'lay sary avoaka ho an'le voaka malagasy hoe satro-boninahitra fa tsy satroka iny zay zany le izy de io moa zany ho atsika ty Afrika ohatra zany foana ny filoha afrikanina tsy mety responsable mihitsy fa de hoe le manodidina azy raha ohatra filoha anankiray afrikanina manao adosoana de hoe tsy le président nge ohatra zao hoe fa le manodidina azy raha misy hoe misy mangalatra ny mpitondra de tsy le mpitondra ke mangalatra fa le manodidina azy tsy le mpitondra ke nanao zao fa le manodidina azy arovantsika mihitsy le hoe le président fa za zany tena mahita hoe io zavatra mitrango io tena le président io le président tompo-kevitra hoe matoa io tenena hoe satro-boninahitra de satria zay ny tenen'le président ho tenen'le manodidina azy hoe teneny hoe satro-boninahitra io oka zay ty tsika manala n'lay président amin'ny andraikitra nyty rehefa misy zavatra de io ngetsy le président nge mba mety manoatra zao fa le manodidina azy reto mihitsy ny oin le président nge zao fa io zany le manodidina no fitaovana ampiasainy le président ialofany amy zavatra rehetra zay atao zany hoe le manodidina no manao an'lay zavatra tsy ekeny ny eritreritrytsika fa le président mody fanina fotsiny re ambadika ary dia zay zavatra zay lay tiako tsindrina tsara any amin'ny fomba famakitsika ny zavatra zay miseho hoe oka zay lay manaisotra an'lay filoha ao anatiny ny akta anankiray mitranga eto amin'ny firenena ka fantatra fa impliqué ao anatiny izy fa rehefa impliqué ao anatiny izy dikan'izay izy ny tompony hevitra rehetra tsisy asahanao an'iny atao hoe eto mandehandeha iny ary arovo ohatrany tena hoe sao de isy angalatra iny oranga ty raha mijeren'le mpitandro filaminana entinareo miaro an'le tapotratroka tena ozy aho hoe raha ohatra zao ny anaovana ny dalo tsisy rangah io ary tena rava mihitsy ny asan-dalo zao raha ohatra ka tena hoe ampiasana mpitandro filaminana ohatran'ireny nga io isy angalatra tsy ny olona tsy miasa saina am'le izy akoriny tena hoe zay zany le ezana le zavatra tsy haiko tonga io mo ao baiboly milaza an'io ao baiboly zany miresaka an'izany rehefa any amin'ny farany ozy izy de anompo zavatra maro ny olona
fa le zany tena ohatrany hoe tompona kely mihitsy le tapitsatroka ao anatin'izay zavatra zay tsy fantatra hoe inona zany ny zay tena ianao zany raha ohatra ka mieritreritra hoe raha ohatra zany nisy ohatra ty apetrako ty a vengany mba tsy ho raisinareo amin'ny hevitra diso le izy ohatra zany oa hoe nisy am'le fitaovan'le mpanjaka rehetrarehetra de isaky ny misy fitaovan'le mpanjaka zany ohatra hoe hita tariny tehany de atao ohatra an'iny ve ka hoe any hita tariny fekibony de atao ohatra an'iny ve na ny kiraro ila kiraro ny mpanjaka mihitsy hoe le hita tatsy de atao ohatra zay koa zany hita le ila kiraro mandeha glingling tena mampimetsika mandehana ao amin'ny musée-any Londres fa ao daholo ny zavatra betsaka tsy ananatsika ty na taratasy ny fanakalozana ary ao voatahirin'ny anglisy misy firenena hafa koa manana be da be an'le zavatra momba tsika fitsika mihitsy aneny tsy nahay ny ary an'le tsy nahay ina moa zany hoe nytandro an'le atsika de ny olona manana tratra be da be eo musée Londres ka rehefa zany zao ohatra miteny ny anglisy eo menainareo le ohatra zao aty de atao ohatra zay daholo ve fa zay zany ahitanao hoe mandrovotsy hoa le fanjakana tena hoe fahatsapatenan'le fanjakana hoe latsaka ambany de ambany mihitsy ny fitiavan'olan'le mpitondra dia mitady ny fomba rehetra hoe ahoana ndray ny anakarana ary zay ny olana ao anatiny ty fanjakana ty ty fanjakana any Rajoely ty tena manana problème am'zany hoe tsy tian'ny olona zany izy tena ny anazy zany atahorako hoe tsy ho ampitoromaso io président io mandrapatapitry ny mandahany satria tena zay foana zany zavatra mampiasa ny sainy hoe ahoana ndray ny atao hitiavan'ny olona ahoana ndray ny atao hitiavan'ny olona mova tsy mitovy amin'ny mpanakanto zay mamorikira de inona ndray re ny hira foroniko mba hitiavan'ny olona mba hatonga ny olona de tsy maintsy mamorina ianao zany tsy maintsy zay nge mahatonga ny olona miteny reny mpanakanto reny mandraindray zavatra satria eo am'le famorona kira satria le zavatra foronina fa tsy réel ary miaingy amin'iny aingy mpanahany iny sy zavatra foronina iny no mahatonga ny olona hoe mbola tsara ty mpanakanto mba mamorikiry ty mpanakanto ty de mihiran'iran'le mpanakanto le hira foronina zavatra foronina fa tsy réel mety hitany any amin'ny fiarahamonina andavanandro de irainy fa tsy voatery réel ke zany ny foronina ary ao anatin'le fomba famoronan'le mpanakanto misy tena tsy makasarotra fa tena eo tendrikorona fotsiny de mahazo an'izy ohatrany hoe grisa karatsaka nalana kondro malaza io fa rehefa malaza be de ahoana ndray ny ahitako zavatra ohatra zay hafa ndray de zay zany mpanakanto ny manana an'zany fa ianao mpitondra ny anao réel ny zavatra iainanao any réel fa tsy zavatra foronina tsy mamorona ianao fa mitondra mitantana firenena anankiray hevitra zany ianao hoe inona no hitantanana an'ity atonga an'ity ohatra zao makatsy ahoana ny afahana manalefaka ny ry inona zany hoe misy problème de vahanao ianao no mitady an'le vahaolana réel daholo zany rehetra zany donc ny problème an'le mpitondra androany dia hoe ahoana ny tiavan'le vahoaka anazy zay ihany zany ny sosiany mafy be hoe ahoana inona ndray ny atao de farany de mitady zavatra ohatry reny hoe asy le satroka rehetra hita fa tsy satroka de lazena fa satry boninahitra satria raha nyteneninao manko hoe tsy satry boninahitra tsy lina le olona dikan'zany tsy maintsy miezaka am'izay na io zany zavatra anankiray na le izy zany neverina ho satry boninahitra na le izy tsy zay fa niterena ho satry boninahitra ray am'ireo roa ihany na fantatra ianao fa tsy satry boninahitra io fa niterenao ho tenenina hoe satry boninahitra na tena fantatrao mihitsy fa satry boninahitra io na tsy fantatrao hoe mahasatry boninahitra sy tsy mahasatry boninahitra na zay ihany fa tsisy akoatran'izay ka eto zany ty tsika resana de ity raha ohatra ka zay foana ny olan'ny mpitondra de lasa mijery zavatra seho ivelany zany mamaiky azy fa le tena zavatra tokony hifantohany tsy andaniny fotoana
fa hoe inona zavatra azo anaovana fisehoana, inona zavatra azo anaovana famorina olona isehoana ivelany entina ilazana fa tena mbola tianany vahoaka, zay ihany zany ny tena manahira-tsaina azy. Nefa ao anatin'izay misy famitahatena ngezabe, mamita tena nge le mpitondra za nge fa nyteny an'izany tany Ambatondrazaka hoe mamita tena ho anareo. Ny antony raha sa le président de mba antanio le autorité locale hoe nareo ve tsy nitaditra olona na iray aza tena aza mandainga hoe na antanio le coopérative hoe nisy niteny taminareo hoe tatero le olona ka rehefa maheno an'izay ianao dia matsapa zany a fa nisy fitateran'olona tao na ianao mahafantatra mihitsy hoe taterina le olona fa zay koa mety aminao le ahita olona maromaro de asivosivy olona mihitsy le izy a fa tsy mety roatra ka tsy misy zay le famitahateny zay. Amitateny ianao manao an'izany satria tsy réel iny, hafa foana miaina zavatra réel hoe io any ny réalité, io a tsy nitaterina, io a tonga amin'ampony tsy nizarana ninina nafiry io réel io. Dika zay tsy mamita teny ianao. Fa raha ohatra ianao zany manao an'izay de mamita tena ny antony le olona ho zaranao an'le zavatra aloha de fa tsy misy loko politika izy zany a amin'ny atongavany eo fa hoe akan'le zavatra avy any aminao izy. Fa raha avoaka ny loko politikany mety tsy tovy amin'ny loko politika anao mihitsy ny lokony de gaga eo anao zany hoe fa ahoana zany. Raha ohatra ndray ianao ka anao fanahinina hoe ataovy le mitovy loko politika aminy fotsiny ny mahazo vao me zava-doza. Zay zavatra zay zany le mahatonga antsika amiteny hoe mamita tena nge le mpitondra ao anatin'le zavatra ataony, satria ny filazana n'io satroboninahitra mba hanaitra ny olona zany de manomboka eo aminy mamitaka ny tenany izy. Fa manina izy raha mitsotra ny marina hoe tsy satroboninahitra io re olona fa zao i zavatra io de ozy ny olona ay lina izy arabasoa arabatsara, tsy lina izy arabasoa arabatsara. Fa ny tena grave de aveo ny olona mahafantatra hoe aika tsy satroboninahitra io zavatra tenenao satroboninahitra io fa ry tapitsatroko ry. Zay zavatra tsy alinan'ny olona mihitsy. Ary ny olana ao anatin'le izy de zao ara-tantara teo amin'ny fitondrana very lay satroboninahitra tena izy, mbola tsitra mandraky ny androany. Zay ny mahaliana ny olona zany hoe hita ve le izy. Ka rehefa nyteny iny de ohatrany hoe nahita rehefa aveo am'izay no teny tsy izy aveo hoe tena tsy satroka mihitsy. Manahirana nge le zavatra ohatr'izany. Zay le teneniko am'le hoe mamita tena manomboka eo aminao zany mamita tena voalohany de aveo anao mamitaka an'le vahoaka fa le vahoaka koa rehefa aveo kopy hoe tsy izy ty de verina any aminao am'izay le izy hoe fa maninona ary ny manabarabara vahoaka ohatran'izany. Fa fivoaran'ny teknôlôjia tsy atonga ny vahoaka ho voafitaka tsony am'izao fotoana zao. Miazakazaka nge io tena rapide de tonga ny vaovao hoe zao iny zavatra iny mivoakatra amin'ny hoe nampindraminy io. Nefa ianao zany miorakoraka te hoe naverina amitsika le izy atray maninona raha mitsotra marina zay zavatra zay. Nefa resahako foana hoe ny mpitondra atsika am'izao fotoana zao dia tsy ampy fanetretena. Lay fanetretena mihitsy tsy misy ao aminy. Noho izany rehefa tsy manana an'izay fanetretena zay ny olona de ny fizahozahoana ny be da be. Everina tena navita exploit ngeza be izy naka niny tapitsatroka iny. Zavatra tsy ho taratra ny ambilanin'ny olona mihitsy zany raha am'izao fasairanana misy zao. Ny mifanohitra am'izay ary ny misy fafambaraka le izy satria manina nafantatra tsy kelikely ny olona fa tsy arak'ilay fomba nampitana azy le vaovao. Ary ny olona mijery an'le endrika hitondrana an'le izy de vao meny ny olona marikivy satria ny olona nge marary ny asan-dahalo tena maharary ny asan-dahalo ny olona am'izao fotoana zao. Fanafiana tsy fanafiana ry tsisy ka tsy mikaikaiky am'izao fotoana zao
amin'ny asan-dalo zavatra misy nefa mpitandro filaminana ampiasaina amina zavatra ohatr'izany. Ilay mpitandro filaminana miaro ny voaka sy ny fananany zany dia tsy hitanao taratra ao anatin'izay fa ampiasainy ny mpitondra amin'izay zavatra mampetipety azy ilay mpitandro filaminana. Marary ny fanafian-dalo ny olona rehetra amin'izao fotoana izao nefa dia mahatsikaritra fa rehefa any amin'ny tontolo politika dia mirodorodo be ilay mpitandro filaminana ampiasainy ny mpitondra fanjakana. Raha mijeritsika mifanomanana n'ilay fety izay atao androany teny amin'ny rova, mpitandro filaminana tsy mpitandro filaminana no ahetsika ilay mpitondra fanjakana ao anatin'izany. Dia zay ny iverenako amin'ilay zavatra nyresahako tary aloha hoe oka zay ty mametraka foany ty hoe ho atsika ty Afrika ny mpitondra dia lazaina foana fa le mpitondra nge tsara e, le président nge tsy maninona fa le manodidina azy ny ratsy, le mpiara-miasa aminy no manao zavatra miopefy fa matoa afaka miopefy ny mpiara-miasa amin'le filoha dikan'izay mahazo fankatoavana avy any amin'le filoha zay ka ny zavatra rehetra tsy hoe rehefa tsara izy dia an'le filoha fa lefa ratsy izy dia an'le mpiara-miasa aminy fa matoa afaka manao ratsy ny mpiara-miasa amin'le filoha dia le filoha mihitsy no manaiky an'izany. Fa raha filoha tsy manaiky an'izany izy filoha entitra hainy mametraka tsara ny mpiara-miasa aminy amin'ny toerany hoe mba tsy hanimba anareo ny imaziko dia aza manao zavatra ohatr'izao nareo na ohatr'izao, na raha misy zavatra atao mifampidinika tsika ary mahafantatra dia ohatr'izao zany anaovana azy miara-miadevitra tsika inona mahatsara an'io dia zay vao atao le izy. Fa eto amintsika koa moa zay koa zava-misy akoatran'le hoe le filoha zay sahaniny daholo ny rehetrarehetra zany dia misy zay fametrahantsika ny karazana filoham-pirenena afrikanina amin'izay toerana misy azy zay hoe tsy mety diso mihitsy. Fa eto amintsika eto Madagasikara ny président dia sady ministre no premier ministre no filoha no électricien ny afarany mbola anao ny asan'ny mpivarotra charbon koa ataony daholo ty rehetrarehetra ty zay manahiranao anatin'le izy ka apetraka tsara zay zavatra zay hoe ilay fomba fiasa no hitarafan'ny olona ny fahaiza mitondra ny mpitantana ny fanjakana anankiray amin'izao fotoana zao ny lahara-pamehan'ny mpitondra aloha dia mbola oeraoera, lahara-pamehan'ny mpitondra aloha dia mbola mandrefy hoe mbola tiany vahoaka izy, fa ny lahara-pamehan'ny mpitondra tsy tonga amin'le hoe inona marary an'le vahoaka, inona ny olana mianjady aminy amin'izao fotoana zao, zay zany no tsy tonga ao zay. Ary zay mahatonga ana niresaka taminareo hoe iresaka mikasika ny anteny miram-pirenena satria mifandraika amin'izay indrindra malo aza voanatsapa sy nahita ary tena gaga mihitsy mieritreritra zay hay ve mba afaka miresaka ohatr'izany any reto IRD ato anatin'ny anteny miram-pirenena reto, satria tena hitanao hoe efa eo amin'ilay ho voatohitohina mihitsy le asiny mahasolom-bavam-bahoaka anao tonga saina daholo amin'izay ny rehetra hoe orzala ohatra no ratsy ty tantara ty fa le mahasolom-bavam-bahoaka atsika mihitsy ny misy mandrefy ao anatin'le adevitra zany ny atsapahanao an'izay. Za zao tena nieny mihitsy nieny ny filohany ateny miram-pirenena maly miresaka izy nandray fitenena niala tery amin'ny toerana fitarihan'ny fivoriana dia nipetraka ty amin'ny toerana ny solom-bavam-bahoaka tsotra mandray fitenenana tena miresaka ary tena ny eo am-pony no mivoaka hoe zao ane ny fahitana n'izany zavatra zany ary tsika solom-bavam-bahoaka dia tsy ho tokony ho mpanara-dreny rano fotsiny naka ohatra izy tamin'izany ny resaka PGE hoe eo amin'ny fotoana andalova amin'ny PGE io itsika solom-bavam-bahoaka no tokony mandahany zay tsy mety amintsika ao anatin'io fa zavatra misy dia ohatra tonga dia manaiky be fotsiny tsika hoe zay zany fa eo tsika ozy ny tokony misy nefa zay tsy mbola mivoaka zay sary zay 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 hoe soa ty raha ty hay ve afaka manana langazy ohatr'izany any tsika ato, afaka mijoro amin'ny mahaitsikatsika ihany tsika ato rehefa ohatra ka tena apetraka ny asiny ty atao hoe anteny miram-pirenena ty. Fa magaga manko ny zavatra misy
ohatrany de tena refesiny le fahefanam-panatanteraka mihitsy lay ateny miara-pirenena fa tsisy mampiakapeo akoatrany ny amin'ny fanoerana satria ve hoe ao anatin'le rafitra mitatana am'izao fotoan'izao za zany eto de ametraka mihitsy hoe raha ohatra ka mijoro amin'ny rariny le solombavam-bahoaka de ny vahoaka no mitsara azy hoe normal zany ny zavatra misy ene dia apetraka ambony akalana foany zany solombavam-bahoaka zany apetraka ambony akalana tagna ary ny tena mahamaiky any olona dia ny manenjika ny solombavam-bahoaka indrindra fa tamin'io resaka hoe fisina fiara ho an'ny solombavam-bahoaka io de tena anenjehana ny solombavam-bahoaka mafy fa raha mijeriny tetibidy mba jerenareo zaho de tena mba manasa mihitsy anareo olotsotra fa ny fivoriana teny miara-pirenena ka azony daolo be atriany rehefa séance plénière ka amin'ny fotoana zay isiny ny fifanatriany gouvernement sy ny solombavam-bahoaka de tena mba manasa anareo mihitsy zahay hoe mba tongavany raha ohatra ka atao eny amin'ny CCI izy natao tsy de zavatra asaiko jerenareo tsy mila mijeren'le mpitondrinareo fa parkine ny asaiko jerevanareo mba jereo ny parkine de raha manaraka mibaiko ny premier ministre le ministre plaque rouge zany ny fiara hoentiny eo de jereo le plaque rouge mipetraka eo de jereo ny kalitao an'le fiara de tombatombany ny anehan'lay fiara hoe tamin'ny taona firy ty fiara ty no nivoaka ahitanareo azy hoe zay le fahefanam-panatanteraka fa io an tsy enjehany io tsisy miresaka io fa raha solombavam-bahoaka no ataoko hoe manana fiara atsasa bidiny zay zavatra hitanareo amin'ny parkine zay milalalala mafy mihitsy ny fanenjehanan'io ary tena fatana mafaty zay raha zay ny misy zany hoe raha ohatra ka miparkine ny CCI vato ohatra no ny fenona fiara atsasa bidiny reo hoan'ny ministre eo ody milalalala mihitsy tsy fantatro ny any amin'ny toerakafa manana brov e solombavam-bahoaka fa raha ohatra ny eo misy analo zany de tsy manana brov fa ianao ny mamorona brao anao autorité nefa ianao ao am'lay district misy anao fa tsy hoe consultant na olona mandalo tselika fa autorité ao am'le toerana nahalany anao fa tsy misy bâtiment administratif iasany zany solombavam-bahoaka zany tsisy ny nalo zay fantatro fa roa ny député ao amin'ny district Nambatondrasaka fa samy azonareo antanina hoe aiza ny brao an'io député io na aiza ny brao ny sénateur io brao mpanjakana eto Andrasaka fa tsy hoe brao anazy ambatany izy no manofa azy trano ampiasainy zany ataony brao mba ahafahany mandray olona nefa raha misy ny mandray olona de isany mandray olona betsaka ny solombavam-bahoaka fa tsy misy zany tsy mbola nahita hoe nanao aménagement ao amin'ny sampanarahany zao fa anomezana brao an'ny solombavam-bahoaka tsy misy de ny afarany io le solombavam-bahoaka ihany no hanangana le fotodrafitrasa amin'ny famatsiana reny CLD reny satria tsy misy mihitsy zay le teneniko hoe le considération mihitsy zany no tsy mitoetra autorité ho le solombavam-bahoaka ary asaina rehefa misy zavatra atao de asao le député ary rehefa tsy eo memenina mihitsy nefa le député ary na brao tsy ananany etiko itenena amitsika raha ohatra ka iteny zao ohatra ny fanjakana ka ny fiaran'ny ministra ny mipetraka eo de le ministra miala ka moa le fiaran'ny député tsy azo atao ohatra zany hoe io ny fiaran'ny solombavam-bahoaka tapitra amin'ny mandany de mikisaka izy fa io fiara io mijanona eo tsy inona ny problème am'izany takotra zany daholo ny tobily mpanjakana rehetra atao plaque rouge afaka atao plaque rouge io fa le considération za tsy de olona pour loatra an'le hoe anomezana katikatira solombavam-bahoaka tsy malina anazy zany fa le considération ny resahako hoe lay
fanaovana tsintsinina le solombaboaka mihitsy raha vao miresaka zavatra zany le solombaboaka de ria zay ny mahatonga ana miresaka an'izy hoe lay fanaovana tsintsinina ny resahako fa zana misy fiara solombaboaka na tsy hoe tsy any mihitsy ny olako tsy isany mitaky an'izay a indrindra fa zay ty amin'ny atokotiko Madagasikara tsy anatin'izay fa mitiako apetraka fotsiny hoe le fomba fijeren'le solombaboaka zany ao anatin'lay sehatra mihitsy a no anaovako an'izay fanamariana zay akoatr'izay a le fahefanam-panatanteraka rehefa misy zavatra irahana midinika amin'ny solombaboaka nampanatsony ny solombaboaka ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta niaraka mpikambana atao anaty gouvernemanta vitsivitsy huis clos io de ny zavatra ny arahana nanapaka ok hoe ty a de manangany nareo vomiera ikambanana iarahany fahefanam-panatanteraka zany a sy ny fahefanam-panao lalàna ny anteny miera-pirenena fa nanapaka zavatra io namoaka rijateny io vomiera io fa io ane novan'ny fahefanam-panatanteraka zay le considération teneniko hoe zavatra efa tapaka avy ao anatin'ny fivoriany commission ity le izy any tsisy hoe mpandany hafa manko izy raha ohatran'ny amin'ny fivoriana teny miera-pirenena hoe lany avy ao amin'ny asam-bomiera de mbola miditra ry amin'ny fivoriam-be iaraham be sy ny maro misy fanovana izy amin'izay fotoan'izay fa ity tsy misy hoe fivoriam-be iaraham be sy ny maro tsony manapaka izy fa iny le vitany asam-bomiera izy iny zany le izy iny le tapaka nalefany am'zareo manao an'le décret ny anjaran'le fahefanam-panatanteraka novany le zavatra atao anatiny teknisianina ange izy tonga eo am'lay le mivory raha ohatra ka misy zavatra tsy araky ny teknika le zavatra ivorina eo tokony iverenany miaraka aminay le izy ty tsy mandeha raha ohatra ka jerena ny lafiny ara-teknika tsy possible ty tsy mety fa any izy de manapaka rery am'izay rehefa aveo nefa izy miteny aminao hoe iarahana le vomiera manao an'izy a ary le zavatra zay de tena anairana ny sainy solombaboaka namana hoe le fanaovana tsinitsinina atsika kosa hoe miasa mandritra ny firy andro ao anatin'le commission mixte fa ny fahefanam-panatanteraka manao an'izy rehefa aveo ohatra mampitehiteny hoe manaraka raha mbola misy an'izay aza mety manangana an'izany commission mixte zany tsony fa zao tapaha solombaboaka de ty mamoaka ny anjaranareo raha misy lalàna voatohitoiny iny averenao ty aminay anjaranay manitsy ny lalàna fa tena hitanao zany izy hoe mahatonga anao sendoatra le fomba fiasa miaraka am'le fahefanam-panatanteraka ao anatin'le zavatra mitranga rehefa tonga any am'ireo le izy e miova fa solombaboaka mangina le olom-boafidy mangina am'izao fotoan'izao ne tena ahitanao zavatra hafahafa mihitsy fa manararoatra n'lay fangina n'lay solombaboaka le fahefanam-panatanteraka nanjaran'ny solombaboaka ne no nandany ny teti-bolam-panjakana na simpantsiny vita zay ny adidin'ny solombaboaka anjarany fahefanam-panatanteraka ny manatanteraka n'izay voasoratra ao anatin'iny jerenao le izy rehefa aveo mandringa ary zay ny zavatra ny fampiresany le solombaboaka maromaro tao anatin'le fampiresaka maly hoe ahoana mariny izy ty tara ny fahatongavany teti-bolam-panjakana am'izao fotoan'izao satria mbola tsy ety-ampelantananay ny teti-bolam-panjakana raiky am'roapolo sy roa arivo mbola tsy ety-ampelantanan'ny solombaboaka zapikambana ao anatin'ny vomiera ny fitantanam-bola mbola tsy nahazo an'izany mbola tsy tonga ty-ampelantananay le izy amintsika miteny zao fa taraiky tsy misy fanazavana hoetin'le ministera fitantanam-bola hoe zao mataraiky an'io nefa misy feham-potoana mila ajaina amin'ny fivezivezen'ny lalàna satria manana telopolo andro zay andinianan'le izy rehefa aveo iny mbola makany amin'ny ateny miarandolona mbola tsy foana ny ateny miarandolona fa mbola misy somatsara mihitsy amintsika miteny zao mbola tsy maintsy eritreretina koa hoe vita ny fandiniana zareo an'iny a mbola mety mivezivezy le lalàna raha misy zavatra hovaniny ateny miarandolona ao anatiny fa mirarahan'izany le fahefanam-panatanteraka ohatrany hoe tsy fatany fa isy ny fivoriana ara-potoana faharoa zay andiniana ny teti-bolam-panjakana fa ohatrany hoe tapoanazy hoe o nareo ministry ny fitantanam-bola mila n'lay teti-bolam-panjakana maikamaika fa alefaso aty efa fatany hatrany amin'izy nanao ny eleferany efa fatany hoe am volana oktobra mandeha indray ny elefy
ahoana moa tsy afatarany an'izany dia miandry le solombavam-bahoaka tsy tonga le izy tsy tonga ra-potoana tsy omenao an'le fe-potoana fahana mandinika le izy le solombavam-bahoaka tsy fanajana n'lay andro mpanjakana ny zavatra oatra zany fa satria mangina le solombavam-bahoaka tsy miteny dia manararoatra ihany le fahefanam-panatanteraka ary tsy manaja an'izay fe-potoana zay efa tsy asiko resaka ny anteny meran-dolona hatramin'ny teti-bolana anteny meran-dolona ny vola entiny anteny meran-dolona miasa moa dia efa nikatsakatsana ny sy ataony am'izay tiany naovana azy io fa efa manomboka koa izy am'izao aty amin'ny anteny meram-pirenena taraiky ny karama ny assistant aty amin'ny anteny meram-pirenena nefa zavatra efa nitapahana tany anaty ny teti-bola mpanjakana hoe efa mampiatra an'izay sisanao taraiky ny soliky ny aty amin'ny anteny meram-pirenena fa mangina le solombavam-bahoaka dia manararoatra ihany ny fahefanam-panatanteraka io a zany zay zavatra resahana mikasika n'le anteny meram-pirenena satria le anteny meram-pirenena ave mangina dia manararoatra nareo fa ny anteny meram-pirenena zany anga raha mikitaba zavatra hafa mihitsy fa miandry an'le anteny meram-pirenena ikitaba ave fonao an'izany jereo ny fomba firesaky ny ragova tamin'le solombavam-bahoaka ny kongo zany ny atao efa efanam-panatanteraka na le asan'le solombavam-bahoaka ary a tsy ajainy hoe zay ny asany nefa olona malala fa tsy hoe tsy malala ka zay na tonga anao izy ao somary talanjona maly rehefa miaino an'lay namana solombavam-bahoaka avy ao amin'ny RD de io zay hoe hay ve afaka manana langazo ohatr' zany ihany a reto namana solombavam-bahoaka reto ary tokony ho tsapany fahefanam-panatanteraka zany hoe le solombavam-bahoaka anie ka manomboka tonga saina fa tsy arakaraky ny eritreretanareo azy a hoe zay tiatsika atao andreo ny atao andreo fa za mihaino an'le izy o talanjona hoe tandremo miteny dao le solombavam-bahoaka tsika indray de mamandrika antena tsikatsika raha miditra amin'io lalao io oky tsika hitandrina zany hoe fa manomboka manisy frein zany le solombavam-bahoaka hoe ty zavatra rehetrarehetra ty akory tsy zay alefan'zareo avy any de op mety daholy a fa misy zavatra ilana ny fijoroany le solombavam-bahoaka za hoa gaga na eno ny filohan'ny anteny meram-pirenena ndray fitenena izy maly ary nipetraka taty amin'ny toerany solombavam-bahoaka fa niala tary amin'ny fitarena le fivorina mihitsy tanyeo hevitra ary miteny amin'ny fony manontolo tena talanjona mihaino an'le zavatra resahany hoe itsika solombavam-bahoaka amin'ny vanim-potoana andalovana naka ohatra moa izy amin'ny vanim-potoana ozy andalovan'ny PGE ato amintsika no tokony ahitana taratra ny fanehoan-kevitra hoe reto sy reto sy reto amin'ny PGE tsy mampitovy hevitra anay eo tsika izy ny tena tokony ho hita taratra mihitsy zany hoe io le masolombavam-bahoaka anao fa tsy tonga de hoe mandeha fotsiny ohatran'izao le izy amiko fampianarana ny entiny filohany anteny meram-pirenena maly ho an'ny solombavam-bahoaka namana rehetra zay nanatrika an'le fivoriana fa tena hoe aleo tsika tena ho solombavam-bahoaka amaly an'izay ataotsika hoe etaeta n'le vahoaka zay isolo vava azy any amin'ny PGE zany tokony hita taratra ozy zay fa tsy ohatr' zay le zavatra mitranga moa onomboka ho tsara ty raha ty rehefa misy karazana fisokafana saina malalaka sy fomba fijery ohatr' zany
na de eo aza le hoe avy amin'ny atokony mpitondra tsy zay rehetra alatsaka ao akory dia amenina avokoa manahirana ny mieritreritra ny zava-misy eo amin'ny tontolo politika amin'izao fotoan'izao ary indrindra fa ny ao anatiny le fifandraisan'ny androm-panjakana mijery an'le zavatra mandeha anao mijery an'izany zavatra rehetrarehetra zany menimenina ange le solomamboky io LFI io tamin'ny fotoana nanaovana ny LFR dia isan'ny napetraka hoe ny zavatra ataotsika amin'ity LFR ty ka tsy vitato de ao amin'ny LFI tsika no mamaritra azy miandry ny solomamboka amin'ny LFI io hoe vitanay eo ary tsy menasy zany ary tsy hoe mametraka fepetra koa amin'ny fandaniana n'ilay LFI fa ilay fanaovana zavatra tsy mifanandrify amin'ilay zavatra ifampiresahana zay no mahatonga solomamboka manomboka mametraka baraingo amin'le fifandraisan'ny androm-panjakana enonareo ngamba tamin'ny famaranana ny fivoriana tamin'ny fotoam-pivoriana farany teo fivoriana tsy ara-potoana ny filohan'ny teny miara-pirenena miteny mihitsy hoe le zavatra ny fanarany zavatra ny fampiresahana misy zavatra ifampiresahana lay samy androm-panjakana eo fa maninona ny mody fanina lay fa ifanam-panatateraka de ohatrany hoe ny solomamboka rery no mibaby an'izany rehefa avy eo ka eto de apetrakytsika le resaka hoe ity fandalovany teti-bolam-panjakana eo anivony teny miara-pirenena tya dia za mino fa isan'ny zavatra anankiray ampisokatra ny masiny solombavam-bahoaka indrindra fa ny eo anivony voamierany fitantanam-bola mba hijery sy tsy hinana mambolony am'izay fa hijery amin'ny fotsy miangatra an'izany zavatra zany hoe apetraka mihitsy ny asin'lay atao hoe anteny miara-pirenena ao anatin'ny fandinianana io ary mba hoentitra manoloana le fahefana mpanatateraka eo amin'izay tontolo politika zay ihany dia nanamafy ny fanambarany ny antoko HVM manoloana ny amboletra ataony ny fanjakana mpanatateraka mahakasika ny fifidianana loolona izay kasaina ho taterahana ny 1 ny volana Desambra 2024 ho avy izao ny filomboninahitra sy ny birao nasionaly ny antoko HVM dia manamafy ny fanapa-kevitra zay efa noraisiny hatrany amboalohany fa tsy androtsaka kandida ho fidiana oloolona tsy manoana ary tsy anoana izay kandida mirotsaka fidiana oloolona mitona ireo mpifidy vaventy tsy handray anjara amin'ny fifidianana loolona izay tsy araka ny lalam-pandroenana sy ny lalàna manan-kery marina fa izao fanambarana izao dia manamafy ny fiombona-kevitry ny antoko HVM amin'ireo vondrona maro samihafa toy ny collectif des parlementaires ary ny collectif des élus locaux ny vondrony panorama ary koa ny RMDM mifanome tanana ho amin'ny fampandrosoana Antananarivo fa 4 ny volana Novambra nanaovana ny fanambarana nanao siny izany amin'ny anaran'ny mpandrina nasionaly Andriamatoa Rakotovao Rivo diky zay zany fa mbola manamafy ny antso sy ny position zay niraisiny ny HVM manoloana ny ty fifidianana izahany mpitondra fanjakana ho atao amin'ny 1 ny volana Desambra ho avy izao itya amin'ny resaka fifidianana loolona io moa rehefa miteny an'io ny mpitondra fanjakana de lazainy fa ny loolona no tsy te hiala eo amin'ny toerany raha tsy te hiala izy araky nefa nytenentsika dia azony natao nge mbola nirotsaky de mbola miverina ao izy raha ohatra ka lany fa tsy de zay loatra fa
ilay amboletra ezahana ho tanterahana tsy araky ny voafaritra ny lampandrenina sy lalàna fizoro no mahatonga ny entité politika maro samihafa mitsipaka ny hisiny zany fifidianana zany a amin'ny faraika amby folo ny volana desambra ho avy izao fefa amresaka SVM ihany tsika dia manaroroatra miarahaba ny filompanorona ny antoko SVM ny président Air Rajonar Mampianina izay natratra ny tsingeritaonany a tamin'ity andro faheniny ny volana novambra ity mirary soa azy ahazo tombonandro misimisy kokoa mihoatra n'izay efa azony amin'izao a fiainana izao raha ny fahazarantsika dia isaky ny farany herinandro misy fandarana manokana saingy tsy nisy ny fidinana manao tatitra amin'ny farany ty herinandro ty zany a noho izany dia tsy misy ihany koa lay fandarana manokana sao manko dia antany ray nareo hoe raha pitso hoe ary tao tsy misy fandarana manokana ny alahady tsisy firesahana an'izay zany dia tsy misy satria mbola mifaefatra amby folo ny volana novambra ity a vao midina ny Antsirabe ny parlementaire hanao an'izay tatitra zay a miaraka amin'ny solombamboaka Madagasikara voafidy a tao Antsirabe voalohany sy Antsirabe faharoa avy amin'ny antoko tiako Madagasikara dia ao arinan'iny zany satria sabotsy faefatra amby folo ny volana novambra io dia ny alahady fa 5 zany a no manao an'ilay fandarana manokana indray tsika noho izany a ny alahady zao zany aloha dia tsisy fandarana manokana sao dia hipetraka indray fanontaniana fa maninona ny tsisy fandarana manokana dia manomboka efa mahazatra anareo le manaraka an'ilay fandarana manokana tsy hoe systématique isan-kerinandro akory le izy fa mifanaraka amin'ilay hetsika zay atao a no isin'ilay fandarana manokana dia rehefa tsy misy zany lay fanaovana tatitra dia tsy misy koa zany lay fandarana manokana zany a mifandraiky amin'iny natao ho 14 andro mihitsy ny fanomanana mba tsy ilazany ny tompona andraikitra indray avy fa tsy nafantatra izahay amin'ilay fampahafantarana ataony ny solombamboaka fa hanao tatitra izy ny solombamboaka dia mampafantatra fa tsy mangataka lalana tompoka aloha dia azavo zay fa io moa ny olona mini andika lalam-pandrenana dia mifofatratra ny ataotsika hoe fanakanana ny lahetsika avy amin'ny alalany ny filazana fa hoe tsy nahazo alalana io ka le izy tsy mangataka lalana fa mampafantatra ary eto dia tsindritsika hatrany zay hoe ny mpitandro filaminana dia tsy tokony manaraka be fahatany ny fampiasany ny autorité civile azy ao anatin'lay famakina ny rijateny voafaritry ny lalam-pandrenana fa lalam-pandrenana dia miteny hoe mampafantatra tsika ary zoan'ny solombamboaka ny manao tatitra fa roatray moa lalàna no vatsika hoe tsy mampafantatra ndray zany fa mangataka lalana zay zavatra hafa fa mampafantatra aloha zany rehefa anao an'ilay tatitra ny solombamboaka arak'le fa andresahako anareo hoe efa nentsika teto a le feo tamin'ny vanim-potoana ny solombamboaka 370 izay nresahana n'iny zavatra iny fa izahay ary mbola tsy nandefa n'le tena enjana tao anatin'le fitenenana fa amin'ny herinandro tsika itsipona santonany vitsivitsy alefatsika hoe ohatr'izao ane tamin'izany fotoana zany solombamboaka 370 rehefa anao tatitra ny fomba nentina naneho hevitry amin'izany fanaovana tatitra zany fa tsy ohatran'izany firesakantsika azy zany fa mafimafy kokoa noho izany ary zay mihitsy le tsara averina mba ho enony mpiraitandrazana hoe nisy an'izany ange tamin'izany fotoana zany fa sao dia adinonareo ka ny lasa tsy fanadino zay zany ny mikasika an'iny ary zay ihany koa no mahatonga anazy zany a mamerina zay fampahafantarana antsika zay eo amin'le hoe tsy fisiny le fandarana amin'ny alahady zao zany fa sao dia miandry an'izay anareo ko satria efa andresantsika hoe misy bonus foana aloha le fandarana ry averimbentsika matetika le hoe atao ohatry ny pari ambatondrazaka dia overintsika indray io androany satria tsika eto mbola miandry an'le valany io na ahodinareo ohatrany ahoana firesaka na ahodinareo ohatrany ahoana le firesaka ny a de tsotra ny teniko hoe miandry valiny fotsiny aho hoe wisanao zay ihany zay ny andrasako hoe ao anatin'ny tany demokratika ilaina ny isiny ny ady hevitra zay mahatonga ana nangataka n'ilay débat amin'ny
binomako ny solombamboaka Madagasikara voafidy tao Ambatondrazaka antao ary atao débat le izy satria zay mihitsy le faneho-kevitra nareo moa zany mametraka hoe nareo miteny isan'andro raha ohatra koa izy eto amin'ny azeda mihitsy izy tena tsisy problème ke fa afaka midre tena hidreto isan'andro ary izy tsy problème ko ndao fa zay le nangatahako izy hoe tsy le hoe niteny impiry izy tsy any le izy fa hoe inona le zavatra resahana de zay zavatra zay nilantsika hoe mba tsy ampinana ambolina le voaka andao ary atao débat izy de hitatsika eo tsara hoe ohatry ny ahoana ny fandehany fa ity moa zany le bonus omenanareo ty mandrapisiny zay le tenako hoe averimberiko fa nzay mandra-pazahoko valiny hoe tsy anao na anao zay nke le zavatra tadiaviko za mila mahazo valiny ohatsy de ahoana ny valiny za zany eto mamerina le fangatahana hoe averiko ndray mbola mangataka le débat amin'ny Solombamboaka José Alain zay lany tao anaty district Ambatondrazaka hanao débat zay tiano na aiza naovana azy na ao amin'ny TVM na zareo ataovy eto amin'ny azeda ataotsika eto na any feta lavitra hafa tsy mampininina na any amin'ny onjam-peo hafa tsy problème atsika vonina am'izany fa hevitra no ampidina ao anatin'izany am'izay tsy tompotrano miono le vahoaka tsy mihinana amboliny le vahoaka mikasika le zavatra edikevitra eo zany hoe manahoana ny mikasika an'ity samy mitondra fanazavany eo mandray mikasika an'ry samy de aleo le vahoaka no mitsara am'izay fotoan'izay fa ohatrany tsy azoko fa nareo ohatrany to ohatrany kambe amina ady hevitra fa inona ny olana e fa nga manaikitra be le ady hevitra misy nifiny zay ny ady hevitra ohatrany olona any tany mandroso rehetra reny misy ady hevitra hevitra no asa voivoy eo hitsaran'ny olona atsika hoe ohatry ny ahoany zany zavatra zany inona marina ny zavatra nisy inona marina le tena resahana zay ngele izy de am'izay tsy mihinana ambolo ny vahoaka io zay mahatonga an'izay adio bonus ty atolotry ty kabary ty mahafinaritra mihitsy ny mihaino an'ity ary mahafinaritra koa ny mamerimberina azy satria fampatsiahivana ny tantara tsy fanadina raha za manko no niteny an'lizy de mety ozy nareo hoe aka nen'lahy efa tsy fitiavana mihitsy fa ity Solombamboaka IRD no miteny am'le filoha-jena mamboaka monsieur le président tamin'ny fampelezan-kevitra nataonao tamin'ny premier tour sy deuxième tour hoe raha lany anao de ataonao ohatra ny Paris madaka Ambatondrazaka de mihitsy zay fa ho taterahanao zay zavatra zay efa lany tsy nanao izy allo président ity le izy le mampatsiahanao an'le hoe ataonao ohatra ny Paris Ambatondrazaka za eto aloha mbola mampatsiaha koa miaraka amin'io le poteau solaire tompoko mbola tsy tonga aiza ho aiza le poteau solaire fa nresaka an'izay ianao amin'ny fiverenanao de mitondra poteau solaire ho any mbola tsy mipetraka ka zay zavatra zay zany lay averina ihany zay dia averintsika tia ataotsika famaranana n'lay fandarana dia mametraka ny mandra-pitafa amintsika rehetra mirary farany herinandro sambatra samby teny Andriamanitra veloma tompoko Ambatondrazaka tamin'ny premier tour deuxième tour dia nanambara ianao hoe atao ohatrany Paris ity Ambatondrazaka ty izay ary mino zay fitateraka izany famparitanana zany fanofanatany tompoko indrindra ty renivohitry fahatsia raha nanao propaganda no taty amin'ny Ambatondrazaka tamin'ny premier tour deuxième tour dia nanambara ianao hoe atao ohatrany Paris ity Ambatondrazaka ty izay ary mino zay fitateraka izany famparitanana zany